Raha izay tena ambony kianja ireo mpanazatra sy ny ireo ala amin'ny lafiny teknika ihany koa dia tsy mitsahatra mampitombo ny fahaizan'izy ireo amin'ny alalan'ireo fiofanana isan-karazany izany anisan'ireny ireo mpanazatra eo anivon'ny section Antananarivo renivohitra izay vao nahazo ny antsoina hoe brevet fédéral izany taoriana ny fiofanana izay natrehan'izy ireo. Taorian ny fiofanana sy ny fampianarana nataon'izy ireo niraika tamin'ny 9 septambra 2022 dia mpanazatra miisa folo avy eo amin'ny sectionna baolina kitra Antananarivo renivohitra indray no notolorana ny maripahaizana brevet fédéral. Dita le teknika nasionaly de bon Jean-François ny instructeur CAF Franck Jonasamba ary Razafindralambo Jean-Paul moa no napita tamin'ireo mpiofana ireto fomba fitantanana sy ny fanazarana ekipa. Ny filohan'ny mpitsara eto Analamanga Herimanana Thierry kosa no nampianatra ny lafiny mifehy ny baolina kitra amin'ny ankapobeny. Marihana fa raika ambin'ny folo ireo mpiofana saingy voatery sy maintsy anao fanadinana manokana izy ireo. Ny iray amin'izy ireo ranomanina koa no niorana manokana izay nitranga taminy. Nareretilanona ity ihany koa no nitondra ny filohan'ny section Antananarivo renivohitra Arasoamanantena Julie hifisaorana an'ireo rigina Analamanga sy ny federasiona mpiay amin'ny nanomezana izao fiofanana izao amin'ny mpanazatra. Atetsakelan'izay kosa dia nanafatra ireo mpanazatra vaovao filohan'ny alfa sy ny mpampiofana amin'ny tokony ampitana sy hitondran'izy ireo ireo fahaizana noratovana ny amin'ny kloba tsirairay ny aviny. Atetsakelan'izay kosa dia nampanantena ireto andehan'ny faha enina roapolo amin'ny mpanazatra nahazo ny diplôme brevet fédéral ireto fa dia tsy ho ataon'ny veromomboka ny fampianarana azony.